Tsy nisy ny olona namony ainy noho ny Covid-19 ny alahady 12 Jolay raha nitatitra ny voakandroany alatsinainy tamin'ny Manjerim-Panjakana. Ny Janoary 1700 araka izany nisan'ireo rehetra maty no ity valana aretina ity hatramin'ny sy ny coronavirus teto Madagasikara. Vitsy dia vitsy ihany koa ireo tranga vaovao satria roa ihany izy ireo raha nitatitra ka samy teto Analamanga avokoa. Na izany aza azo lazaina fa vitsy ihany koa ireo fitelenana natao satria 770 nisany raha nitatitra hatrany. Mbola misy raika amin'ny 30 ihany koa anefa ireo marary ahitana fahasarotana. Androany alatsinainy no nanomboka ny fanadinana BEPC teto Madagasikara ka mpiadina 3,750 sy 3 hetsy no heverina fa tokony handray anjara tamin'izany. Nisy anefa ireo mpianatra tsy tonga tamin'ny andro voalohany ary anisan'izany 7 mianadahy tokony nanao fanadinana tetsy amin'ny lycée Andohalo. Nisy ihany koa ireo mpiambina mpanaramaso ny fanadinana tsy tonga tamin'ny ora farany. 3 ohatra no tsy nanatrika ity androany voalohany ity raha nitetsy amin'ny lycée Andohalo. Vetivety ihany anefa dia nahita vahaolana ny tompon'andraikitra ary nosoloana aingana ireo mpiambina tsy tonga. 920 ireo foibe mpanadina manerana ny nosy izay ahitana efitrano 7 sy 700 sy iray alina. Atleta enina sy mpitantana 7 no hiainga ho an'ny Tokyo isolitena ny Madagasikara hiatrika ny lalao olimpika. Ny filohan'ny Fédération Rugby no hitarika ny délégation araka ny rafitra efa napetraka hatrany am-boalohany. Ho any an-toerana mazava ho azy ny filohan'ny komite olimpika sy Tenandrena Soloniaiko. Izy solitena tsirairay avy ihany koa ireo taranja efatra ahitana atleta andray anjara dia ny fibatana fonjam-by, ny haiady judo, ny atletisme ary ny lomano. Eric André Tsitohaina mpibata fonjam-by no kapiten'ny ekipam-pirenena malagasy ary izy no hitondra ny sainam-pirenena malagasy. Ankoatra azy dia anisan'ireo andray anjara amin'ny lalao olimpika any Tokyo ny rahalahy ny Tojo André Tsitohaina mpibata fonjam-by sy Damelano Menjanary mpanao haiady judo izay samy tafiakatra nandray anjara amin'ny lalao olimpika noho ny toerana tsara azony tamin'ny fifanintsanana. Voasa manokana kosa tamin'ny alalan'ny wild card ilay mpiazakazaka 700 metatra Franck Rabearson sy ny pilomany roa Muriel Rabarjon sy Michael Rasolonjatovo.